Manatrany iaraba arabijery ajaina tonga soa to anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-bao avao. Asanjakandriamanana no iaraka amintsika to anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-bao avao. Minitra maromaro no iarahantsika eto. Manasanao anaraka ny fampalalam-bao avao hatramin'ny farany. Teboka maromaro mataom-baovao maromaro no entina amintsika isany amin'izany ohatra ny trangana tsy fandriam-pahalemana, ny fakanan-keriny samihafa. Isany amin'izany ny farany teo miseho tetsy andravoahangy tetsy. Vao omaly izay. Ankoatra izay ho entina amintsika ihany koa ny fitokonana tanterahan'ireo sendika maromaro ao anatin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena, ny tontolo politika indray kosa, ny fanehokevitra nentin'ny prime ministra vaovao manoloana ny kiana sahady miandry ny governemanta izay tarihiny hiaraka ny fanambara teo dia manasanao zany anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Nitrangana aitrano tetsy andrefanambojanahary ny ariva teo raha ny fantatra dia orinasa lehibe iray no niaran'ny firehetana sarotra nefa ny feny zavantranga. Tonga nanao ny asany ara-potoana ny mpamonjy voina tsy mbola fantatra mazava ny niandohan'ny afo raha ny fantatra ihany koa dia tsy mbola nisy ny antotanisana ihany ko ny vaovao nivoaka makasika ny tetibidin'ny entana lasa lavelona. Izany makasika an'iny fa raha ny makasika ilay rivodoza fantala kosa indray raha toka efa nanalavitra ny Madagasikara ny foibeny izany rivodoza izany dia fantatra kosa izao fa ahina ny mety hisian'ny fiverenan'ity rivodoza ity. Raha ny vaovao aza avy eo anivon'ny sampandrarapa mantatra ny mety ho toetrandro vinavinaina any amin'ny 2020 ny volana aprily andray izany ny iverenan'ity rivodoza ity eto amintsika. Vaovao farany mikasika ny toetr'andro dia fantatrary fa hiverin-dalana indray ilay rivodoza fantala. Raha ny toerana nisy azy tamin'ny sivora maraina teo dia tany amin'ny 27 kilometatra avaratra tsinanany antsiranana, mitondra rivotra hatrany amin'ny 55 kilometatra isan'ora ary tafio-drivotra mahatratra hatrany amin'ny 15 kilometatra isan'ora, izany hoe efa nenena ihany ny heriny. Raha ny fikisahany dia antsinanana tsimo antsinanana ary mahatratra 5 kilometatra isan'ora. Hovinavinaina anakaiky an'i Madagasikara izy ity amin'ny 2020 ny volana aprilo avy izao amin'ny 4 arivo, izany hoe any amin'ny 200 kilometatra avaratra tsinanana antsiranana.